ho ampitomboina aminareo hatrany ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Ndeha hivavaka isika. Misaotra Anao izay Tompo ô amin'izao faramparan'ny herinandro izao satria tsaroanay hatrany izay rehetra nataonao teo amin'ny fiainanay. Noho ny fitiavanao, ny famindram-ponao ary fahasoavanao nanatanterahanao an'ireny taminay Tompo ka dia isaorana indrindra Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Raha misy ny olona afaka mizara ny traikefany ry havako tamin'ny fiarahana tamin'ny Tompo Andriamanitra dia iray amin'ireny ahy i Joba. Rehefa nandalo teo amin'ny fiainany mantsy ireo fitsapana mangirifiry sy fizahan-toetra mafy nataon'Andriamanitra taminy dia niaiky i Joba nony farany ka nanao hoe, Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra, ary tsy azo ferana ny fisainanao. Amena. Joba toko faha-42 ny andininy faharoa. Io Andriamanitra ivavahantsika io tokoa ry havana ilay Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra. Dia hazavaina eto izany. Voalohany, hainy avokoa ny zavatra rehetra, na koa hoe mahavita ny zavatra rehetra Izy. Rehefa misy ny tiany hatao dia tsy maintsy vitany ary tsy maintsy tanterany hatramin'ny farany izany. Faharoa, tsy azo ferana ny fisainany, na koa afaka manatanteraka ny fikasany rehetra Izy, tsy misy mahasakana ny tetikasa tian'Andriamanitra hatao amin'izao rehetra izao, indrindra moa fa amin'ny olombelona ary amintsika olombelona tsirairay avy. Ny zavatra tiany hatao amin'ny vahoakany rehetra dia tanterahany avokoa. Noho izany dia Andriamanitra azo anorenana ny finoana sy ny fanantenana Izy. Ry havako, Jesoa Kristy koa dia tahaka izany. Tsy nisy nahasakana ny asam-pamonjena notanterahany, tanterany hatramin'ny farany izany. Ary koa na dia ny fahafatesana aza dia tsy nahasakana Azy, tsy nahatana Azy, fa dia velona Izy. Ary dia velona eo ankavanan'ny Ray mivavaka ho antsika ry havana. Eto ary dia mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo, koa enga anie ny fikasany, ny tetikasany tsara tiany hatao ho amin'ny fiainanao amin'ity taona ity dia ho tanteraka avokoa ka dia hifalianao ary hihobianao tokoa fa Andriamanitra velona, ilay Andriamanitra ivavahantsika dia Jesoa Kristy izany. Maniry izay ry havana mba ho tanterahan'ny Tompo aminao izany rehetra izany. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka ary isika. Tompo ô, fantatrao ary ny fiainanay tsirairay avy. Ary efa misy ny zava-boakasanao amin'ny momba anay tsirairay avy ihany koa. Koa dia ampifantaro anay ireny ary tanteraho amin'ny fiainanay tsirairay avy Tompo. Irinay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany. Amen. Ho aminareo ry havako ny fiadanan'i Jesoa. Amen.